manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amaliana ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Rankiary Malala Heritina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tovoka. Ena tompo lasy tompo vavy sy miarabantsika menakavy atao anatiny tokatranao to pasteur Andres. Ny ten'Andriamanitra dia milaza manao hoe tsy manana fifaliana mihoatra n'izao aho dia ny andrenesako fa mandeha araka ny famarinana ny zanako. Zay koa dia faly maraka amintsika amin'ity fotoana mahafinaritra ity ary ny vavaka ataona ihany koa dia hoe tsy honona fotsiny ihany izao fampianarana izao satria be dia be aminareo no mijoro vavolombelona pasteur amin'reto vahoaka reto na eto Antananarivo na aty amin'ny faritany aty na aty ambanivohitra aty na ao tokantranonao na aiza misy anao dia maro be aminareo raha aty ampitan-dranomasina aty aty France aty ambanivohitra France aty mijoro vavolombelona hoe tena mety aminay le fampianarana zava-dehibe izay fa ny tena fifalianay dia hoe sady zava-dehibe aminao fifalianao anao le izy no hoankatoavonao hoarahanao ary azo lasanao hoe bagazinao indray ara-panahy izao fampianarana izao. Hivavaka antsika pasteur metraka an'ity fotoana ity mba ny fitrarian'ny fanahy masina dahoary raha eo dia misoka anao zay satria tena fitahina tokoa ao anay ary ny zavatra mahafaly anao dia hoe izao fandarana zao sady fitahinao anay no ihany koa fandehananay indray manova ny fiainanay mampandeha mampanaraka ny fiainanay mampifanaraka ny fiainanay amin'ny soratra masina ka andehananay araka ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy vita ny herin'ny tenanay na fahalalanay zany fa mila ny fanahy masina ianao no mampatanjaka ny finoanay andresy lahatra anay paheranay ary hotahina ny tsiraray avy amin'izao fotoana izao ny marary amin'izao fotoana izao dia sitrana amin'ny anaran'i Jesosy. Reo olona miandry valim-bavaka efa nivavaka efa elabe miandry valim-bavaka amin'izao fotoana izao amin'izao minitra sy segondra andrenesana an'ity fandarana ity amin'ny anaran'i Jesosy mandray valim-bavaka reto olona izay miandry valim-bavaka reto na valim-bavaka volan-drasana na asan-drasana na contrat tsy fantatro fa amin'ny anaran'i Jesosy mandray valim-bavaka ianao tompo tay manokana izao fotoana izay fanahy mifampivavaka izao mianatra ny tenin'Andriamanitra misaotra tompo amen. Lasika pasteur ato amin'ny tournoi toko fa 720 andiny voalohany ka hatramin'ny andiny fahavalamboroapolo moa zany no vakitsika to dia vakiko zany ny andiny voalohany amin'le toko fa 720 pasteur dia niantson'ny Israely rehetra mosesika nanao tamin'ny hoe ianareo efa nahita izay rehetra nataon'i Jehovah teo masinareo tany amin'ny tany Egipta tamin'ny Farao sy ny mpanompony rehetra ary ny tany rehetra dia fizahan-toetra lehibe izay vohitan'ny masonao dia ireo famantarana sy fahagagana lehibe ireny nefa tsy nomeny Jehovah fohalala sy maso ahita ary sofinandre ianareo mandrakandroany dia hitondra anareo tany anefitra 70 taona aho tsy rovotra teny aminareo fitafinareo ary tsy rovotra teo amin'ny tongotra ny kapanao tsy mofo ny finanareo ary tsy vaina toka ny fisotronareo mba ho fantatrareo fa izao ny Jehovah Andriamanitrareo. Ary noho ny tonga tamin'ity tany ity ianareo dia nivoaka Sihona mpanjakan'i Esbona sy Oga mpanjakan'ny Basana iady amintsika dia resitsika izy roa lahy ary nalaitsika ny taniny ka nomentsika ho zaran-tanin'ny Robenita sy ny Gatita ary ny atsasaky ny firenen'ny Manase. Dia tandremo tenyzao fanekeny izao ka rao mba ambininy ianareo amin'izay rehetra ataonareo. Ianareo rehetra miseto anatrehan'i Jehovah Andriamanitrareo anio dia lehibe nareo sy ny firenenareo sy ny firenenareo sy ny mpifehinareo ary ny lahy rehetra amin'ny Israely ny zanakareo madinika koa sy ny vadinareo sy ny vahiny amin'ny tobinareo mba hampikapahazonareo sy ny mpandatsaka ranonao hidiranao amin'ny fanekeny Jehovah Andriamanitra ao
sy ny fianianana zay ataony Jehovah'Andriamanitra ao aminao anio hanindratany anao fireneny ary mba ho Andriamanitra ao izy arak'izay nolazainy taminao sy arak'izay nianianany tamin'ny razanareo nrazanao dia Abrahama, Saka ary Jakoba ary tsy aminareo ihany no anaovako izao fanekena sy fianianana zao fa amin'izay eto amintsika anio eto anatrehan'i Jehovah'Andriamantsika sy amin'izay tsy eto amintsika anio koa fa fantatrareo zay nitorantsika tany amin'ny tany Egipta sy izay nandehanantsika namaky ny tanin'ny Jentilisa ary rehefa hitanareo ny fahavetavetany sy ny sampiny hazo sy vato sy volafotsy ary volamena sy teo aminy fandrao isy lehilahy na vehivavy na mpianakavy na firenena eto aminareo zay manana fomby vilany io ka miala amin'ny Jehovah'Andriamantsika andehanany anompon'Andriamanitra ny fireneny reny fandrao isy faka eo aminareo zay miteraka zava-mangidy tsy mahafaty ary raha reny zany olo zany ny teny ty fanazonany ity dia raha tena ampony izy ka na hoe anam-piadananao fanaraka ny ditry ny foko handringanana ny leony mba mangetaheta ary Jehova dia tsy nety tsy ety amelan'ny elony fa anetroka amin'izany lehilahy zany ny fahatezerana Jehova sy ny fahasaro-piarany ary hitoetra aminy ny fanazolana rehetra zay voasoratra amin'ity boky ity ka hovonoany Jehova tsy ho eo ambanin'ny lanitra ny anarany dia hosarano Jehova amin'ny firenena rehetra mamloza izy araka ny fanazolana rehetra amin'ny fanekena zay voasoratra amin'ny bokyny lalàna ity ary teny ny taranaka ny aoriana dia zanakareo zay hitsangana andimbanareo sy mivahiny avy amin'ny tany lavitra raha mety ny kapoka natao tamin'ity tany ity sy ny fahalarina zay napaharanany Jehova azy fa hosolo farasira ary famaizana ny tany rehetra eo tsy ho fafazana izy na hanerin-javatra sady tsisy atrakory hitrebonao tahaka nandravana Sodoma sy Gomora sy Adma sy Zeboima izay noravan'i Jehova tamin'ny fahavinirany sy ny fahatezerany dia hiteny ny firenena rehetra hoe nahoana ny Jehova ny tena nanao zany zavatra zany tamin'ity tany ity ina ny hevitra zao firenena zao fahatezerana lehibe zao dia hiteny ny vahoaka ka na hoe satria izy na fony fanekeny Jehovah'Andriamanitra ny razany zay nataony taminy fony izy nitondra azy nivoaka tany amin'ny tany Egipta fa nandeha izy ka nanompo Andriamanitra hafa sady nikohoaka teo anatreny dia Andriamanitra zay tsy fantany sady tsy nomena azy dia nirehitra tamin'ity tany ity ny fahatezerany Jehova ka nataony tonga taminy avokoa ny fanazolana rehetra zay voasoratra eto amin'ity boky ity ary fahavinirana sy fahatezerana ary fahatezerana mirehitra no androahany Jehova azy tsy eo amin'ny taniny sy ampandehanany azo any amin'ny tany hafa tahaka ny amin'izao anio zao any Jehovah'Andriamantsika ny zava-miafina fa antsika sy ny zanatsika kosa ny zavatra ambara ankataovantsika ny teny rehetra amin'ity lalàna ity pasteur ia zava-dehibe pasteur Alvarez zay famakinao ny tenin'Andriamanitra izay tena eto pasteur mpianatra nyreto olona ireto mihitsy tsika satria mbola ao anatin'le fotoana lehibe moa zany tsika pasteur marimarina kokoa raha dia amarana ilay lohahevitra angezabe tsika zay mitondra ny lohateny hoe fananganana fototra vaovao fananganana fototra vaovao zay ho faranatsika amin'ny sabotsy avy izao le séminaire hoe fanambinana sa ozona misy zavatra mila takatry ny olona mihitsy zany pasteur Alvarez hoe maninona no mahatonga ny fiainana kristianina pino ny resahako eto mbola tazomana ozona ny fiainana mbola voazona ozona ny fiainana azonao tena gejaina ozona ny fiainana maninona no misy mpivavaka nefa ombenombeny dia mandeha ny torte mandeha ny resaka hoe raha zanaka no anafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo raha tena rehefa nandray an' Jesosy nareo dia efa ampy zay tsy mila délivrance zany maninona mahatonga ny mpivavaka sasany miodikodina fotsiny sisa pasteur Alvarez mifindra fiangonana atsy dia miodina atsy dia mifindra fiangonana ry dia mitady pasteur ametra tanana azy mitady pasteur ivavaka ho azy fa maninona ny antony tsotra pasteur Alvarez misy ozona mila tapahanao averiko indray mandeha hoe misy fakan'ozona mila tapahanao
tsy le ozona fotsiny pasteur Alvarez fa fakana ozona mihitsy no mila tapahanao atao anatin'ny baiboly ray manontolo mihitsy de misy zavatra mampasaro mpiaro an'Andriamanitra mampasaro mpiaro an'Andriamanitra raha tsindritsika zao pasteur ohatra eto amin'ny andininy toko fahasivy amby roapolo ty dia iverenatsika inge eo amin'ny andininy fahenina amby folo hoe magatako vairinao vakinao ny pasteur Alvarez vakitsika milamina tsara moa de taona mety toko fahasivy amby roapolo andininy fahenina amby folo mivaky toy zao ary efa hitanareo ny fahavitadimy amby folo tsy manino andiny fadimy amby folo fa fantatrareo zay nitoerantsika tany amin'ny tany Egypta sy izay nandehanantsika namaky ny tany Jentilisa ary efa hitanareo ny fahavetavetany sy ny sampony hazo sy vato sy volafotsy ary volamena zay teo aminy fandrao isy lehilahy na vehivavy na mpianakavy na firenena eto aminareo zay manana fo mivily an'io ka miala amin'ny Jehovahandriamanitsika andehanany anompony Andriamanitra ny firenendreny fandrao isy faka eo aminareo zay miteraka zava-mangidy sady mafaty ary ren'ny olona zany tenyity fanozonany ity dia iaraba tena ompony izy kana hoe nampiadananao fa anaraka ny ditry ny foko andringanana ny leony mbany mangetaheta zay atreo ihany aloha eto Andriamanitra de miteny pasteur hoe andiny fadimy amby folo iverenako fa fantatrareo ny nitoerantsika tany amin'ny tany Egypta sy izay nandehanantsika namaky ny tany Jentilisa zay nandehanantsika izy namaky ny tany Jentilisa namaky ny tany Jentilisa reo ary efa hitanareo ny fahavetavetany sy ny sampiny hazo sy ny sampiny vato ary ny sampiny volafotsy sy volamena izay teo aminy fandrao isy lehilahy na vehivavy na mpianakavy na firenena eo aminareo izay manana fo mivily anio ka miala amin'ny Jehovahandriamanitsika andehanany anompo ny Andriamanitra ny firenena ireny fandrao isy faka mangidy eo aminareo faka eo aminareo zay miteraka zavatra mangidy sady mafaty eo Andriamanitra de nampitandrina tandremo izy izy nareo dia namaky vaky ny tany Jentilisa nareo dia nahita ny fanompotsapony tamin'ny hazo tamin'ny vato tamin'ny volamena tamin'ny volafotsy tandremo i Andriamanitra ny manaraka an'ireny ivily anaraka an'ireny ka isy faka eo aminareo izay hiteraka zava-mangidy sady mafaty hiteraka inao pasteur zava-mangidy sady mafaty vokatry ny fanarahana lay Andriamanitra zany pasteur hitanao pasteur Alvarez mahatonga ny fiaina tokantrano anankiray tena tsy tafavoaka mihitsy fa tena potehany devoly amin'ny aretina potehany devoly amin'ny fahantrano de misy zavatra mila jerenao mihitsy aloha amin'ny tokantrano so de mbola misy fanimpotsampy ao so de mbola misy fanimpotsampy ao misy fanazavana kely tiako mena ty pasteur Alvarez rehefa mbola misy fanimpotsampy eo amin'ny fiainan'ny olona io tonga de fantatra rehefa mandalo amina toerana na trano anankiray ianao ka misy olona manompo boda ao manompo boda ny Andriamanitra ivavahana de misy sary inona kely eo aminy ao misy sary vongana kely mipetraka be ny sary vongana kely mipetraka be sariny boda de eo ny tonga de alalana hoe manompo boda reto olo reto azonao rehefa makany amina arabo ianao na silamo de mahita takela-drindrina de mahisy soratra arabo ary tonga de alalanao fa tsy kristianina reo olo reo fa silamo izy sady zany tonga de fantatra zay le izy rehefa mamangy ohatra ianao ny tokantranony atao hoe mpino katolika dia tsy maintsy mahita ny ino izy ty masombavy Marie anao Marie reny sariny masombavy Marie de sariny Jesosy de la croix maso Marie de eo ny alalana hoe katolika reto olo reto azonao rehefa ny zavatra mitranga ohatran'ireny zany pasteur Alvarez no alalanao ny olona anankiray rehefa mandeha any amina mpanompo sampy ianao
de tonga de hitanao fa misy zavajavatra rehetrarehetra fombafomba nasampy zay tazanao aminy raha mandeha amina tena mpino anao ka kristianina de tonga de hitanao eo amitsenany eo misy verset tenin'Andriamanitra Jehova ny mpiandray ka tsy hanan-java-mahory azonao feny verset ny tranony feny tenin'Andriamanitra ny tranony reny no alalana hoe izy ty olona ty ka ireny pasteur de misy karazana alliance na fifanekena na fifamatorana ny olona zany matoy islamo azonao na matoy izy arabo de efa misy de hita eo amin'ny rindrina eo zay de efa misy fifamatorana am'izay izy matoy zay bouddhiste de efa misy fifamatorana amin'ny bouddha izy de misy sinina alalana hoe zany tokoa izy tonga de misy sinina alalana hoe izy zao ty olona ty za zao namagnitra ny olona kare de nisoratra teo amin'ny toerana nisy azy na rary mafy le olona de hoe tsy mafiady ao izy fa miady mafy to de fantatra hoe tena miady mafy zany le olona de tonga de marary tsy mafiady ao izy fa miady mafy tsy mafiady ao miady mafy zay le soratra ka tonga de alalana ary reny pasteur de tadidio fa tsy tonga ho azy zany reny zavatra ireny azonao tsy tonga ho azy reny zavatra ireny misy fifamatorana fanahy ao ambadiky reny tsy misy olona anao sariny bouddha fotsiny zany de mipetraka eo an-tranony de fenao an'iny ny tranony fa matoy ny mipetraka eo de tena le esprit miasa ao aminy le fanahy miasa ao aminy zay maha bouddhiste azy de fanahy bouddha mihitsy matoy le olona misy soratra arabo eo amin'ny tranony ao na ohatraohatra zany de zay mihitsy le fanahy ao anatiny silamo mihitsy izy ary tsisy ifandraisany amina kristianina azonao matoy le olona ohatra hoe inona daholo koa reny le karazana farifanim-potsampy de hoe misy an'ireny le manompo tigre manompo lion azonao manompo liona manompo omby misy firenena manompo omby mako omby ny Andriamanitra omby vavy ny Andriamanitra ary eto Madagasikara koa misy toerana manompo rano de tsy maintsy misy rano ao anatin'ny tranony zany hoe misy fifamatorana am'ireny zavatra mitranga ireny ny fiainan'le olona eto de miteny pasteur Alvarez fa ny mahatonga ny ireo kristianina ireo rapino ianao raha milaza fa zanak'Andriamanitra ianao ka mahatonga ny fiainanao tsy tafavoaka ianao efa nandray an Jesosy de misy fanahy miady ao pasteur misy fanahy miady ao ary ianao ohatrany hoe mieritreritra hoe mandray an Jesosy fa tsy mbola Jesosy mihitsy ny fototsy ny fiainanao ao tsy mbola Jesosy io mampahantra anao io tsy Jesosy io mampijaly anao aminatin'ny aretina io fa misy zavatra tokony hojerenao ao ohatra pasteur dragon zany fantatsika tsara mena rano dragona ozy izy tsika misy kristianina be dia be mieritreritra hoe na inona sary apetany eo an-trano de mety foana eo azonao mieritreritra izy hoe na inona sary apetany eo an-trano na anaovany eny akodiny eny anaovany amin'ny t-shirt sarona dragon sarona dragona de mieritreritra izy fa afaka sady mivavaka no manao an'iny akanjo iny nefa pasteur iny akanjo anaovany iny de miantso fanahy izay mitondra aretina miantso fanahy zay mitondra problema eo amin'ny fiainana manao tatouage izy tatouage encre dessin ozy izy tsika tatouage de sarisarina bibilava de no hoe very ny fa mandehandeha ho azy reny sarina petany reny fa mamatsotra azy reny pasteur gentilisa no manatanteraka an'ireny gentilisa no manao an'ireny zavatra ireny ka amin'ny fotoana ianao mieritreritra hoe Jesosy ny atao anatiko nefa mbola reny mameno ny tranonao ao de miantso fanahy reny pasteur Alvarez raisy koa ohatra reny resaka io pasteur na de atao hoe io t-shirt anaovanao io za tena varina mihitsy ndray andro tamy andro amin'ny propagande reny de nisy candidat na me t-shirt anahy mba nomen'olona t-shirt zany t-shirt na candidat reny de tena moa zany mandray de nandeha natory pasteur de mba nanaovako
olona tsy mieritreritra anazy hatramin'izay a pasteur fa za natory iny de nanao an'le t-shirt le propagande le nanofy an'le le candidat lasa nanofy azy teo ny nahatsapako mihitsy fa na de io akanjo anaovanao io ary avy ianao de manao akanjona John Cena moa izy John Cena iny le mampanao katsa enjana be le piady fa nahanahady ny eo anatin'y John Cena fa nahanahady ianao nefa mitady filaminana nefa ny akanjo anaovanao miatso fanahy io a pasteur tsy kilalao ty reza ny olona nge zao ho an'ny olona tsy mino baiboly de sarotra amin'inao za fampianarana zany ho an'ny olona tsy mino baiboly de lasa adevitra eo aminy zany resakitsika zany fa zany io tsika raha vao miresaka fanahy pasteur Alvarez raha vao miresaka fanahy isika de misy zavatra tsy azonao ialana mihitsy na de io t-shirt anaovanao io akanjo anaovanao io ary de misy zavatra mila fantarinao ozy izy mivolaza ny baiboly hoe ahita am'ty Deutéronome 29 ty ary rehefa hitanao izy ny fahavetavetany sy ny sampiny azo sy ny vato sy ny vola fotsiny ary ny volamena zay teo aminy fa ndrao Israela na vehivavy na mpianakavy na firenena aminareo izay manana fo mivily eo aminareo zay manana fo mivily anio ka miala amin'ny Jehovahandriamanitsika andehanany anompo Andriamanitra ireny firenena ireny hitanao ny olona gentilisa ny olona tsy mivavaka tsy mampanina azy akanjo anaovany azonao io ane pasteur mialatsiny amin'ny resaka akanjo aloha vetivety miresaka akanjo na akanjo misy dragona io na akanjo na matoto io misy olona manao akanjo de karandoan'olona nataony amin'ireny akanjo reny karandoan'olona zany resaka skeleta resaka fahafatesana zany pasteur ny asasany reny le skelete anina be reny le vatan'olona tonga de mitola tratra reny ny anaovana de miaraka am'le capuchon de karandoan'olona am'le lohany iny rehefa miditra zany le zavatra misy miantso fanahy reny ianao mitady fanafahana ianao mitady famonjeny ianao te hiala amina fahafatesana nefa miantso fahafatesana eo amin'ny fiainanao ary zany inge pasteur ny mahatonga mialatsiny raha miresaka ny titeny ity miresaka amina kristianina eto pasteur za tsy micontre mivehivavy manao pataloha azonao za koa tsy micontre na za tsy resaka na fitafiana lalina beto fa zavatra tiako resana fotsiny hoe maninony ianao mipino zanak'Andriamanitra manao pataloha mifinjifinjy manao juste corps reny le cyclose izy tsika sa inona le anarany reny izay mampiseho ny fiainao sy ny fitanjanao nefa ianao mitady fanafahana le kanjo amin'io kanjo fohy kely de tsisy miafina mihitsy neny ambany Andriamanitra sady fohy kely no serré no juste corps tena hoe mampiseho ny feny fitombenana ny asasany ray manao jipo de atady re pasteur miatso fanahy reny olona gentilisa mpanao an'ireny olona tsy mivavaka mpanao an'ireny olona manompo Andriamanitra hafa mpanao an'ireny olona manompo devoly fa vetavetana foana ny eo anatiny fijangajangana ny eo anatiny isintona lehilahy ny eo anatiny ny eo an-tsainy azonao isintona lehilahy ny eo an-tsainy isintona olona ho amin'ny fijangajangana ny eo an-tsainy zany mahatonga azy manao mini-jipo atsare potipe zany mahatonga azy manao juste corps mba hampiseho ny fitombena satria lehilahy mikendreny karapino ianao raha zanak'Andriamanitra ianao maninona no mbola mifamatotra amina fomba na gentilisa izay miantso fanahy hamatotra anao azony pasteur miantso fanahy reny pasteur tena tsoro koa raha zanak'Andriamanitra ianao koral pino fa maninona ianao ary zany mahatonga hita pasteur mahatonga le olona hoe mivavaka fa mahantra velona mivavaka fa sahiran-dava mivavaka boka anytrosa mivavaka fa tsy afaka aretina mivavaka lalaoviny devoly ny tokantranony lalaoviny devoly ny tokantranony satria io a misy alliance io misy signe io alalanany hoe reto boudiste de misy alalanao azy reto olona tia mijangajanga de hitanao any amin'ny fitafiny reto tia fahafatesana tia karandoan'olona ary John Cena hitanao any amin'ny fitafiny ary mampiditra fanahy amin'ny fiainana ireny de aza gagy ianao
raha misy ady tsy mety vita ao tokantrano satria le akanjon'olona mpiady reny ny anovanao azagagy anao raha misy fanana fahafatesana manofratsy amin'ny alina satria na ao atokantranonao raha mbola misy sarina dragony mbola misy zavatra be dabe ifamatorana amin'ny satana pasteur Alvarez zava-dehibe tena zava-dehibe zay fampianaran'ny pasteur zay ary hitako hoe mariny ny olona am'izao fotoana zao ny tonga saina ary mandinika tsara ary mandray zay zavatra lazainao teo zay pasteur ary momba zay fanahy zay moa pasteur ny tena zay misy teo hoe misitona fanahy izy misy fanahy miasa ao anatin'le olona taty pasteur ny fampianaranao tamin'ny sabotsy teo angamba indra sy diso le misitona fanahy zay ihany hoe efa voalazanao teo ny akanjo pasteur de misy na io anarana io koa aza ny anarana io zay le fampianaran'ny pasteur misy karazana faritra zay manana anarana manokana de anaran'olona le tsy tadidiko avy moa le anarana tenin'ny pasteur teo ohatrany hoe misy anarana hoe alika ambo ohatrany hoe misy anarana tonga de ohatrany hoe tonga ozona onazy hoe razana Justin ohatra zany ny anaran'le olona Sampy Alexis razana Justin ohatrany Sampy Alexis anaran'ny olona any faritra tsinana ananjy zany razana talata hoe boto misy hoe boto koa misy resaka botoboto reny ohatrany zany hoe raha ohatrany hoe raha manahirana Edouard zany anaranarana olo zany tiako lasaina de hoe le fitafiana teny pasteur to miantso fanahy le anarana ihany koa misy karazana anaran'olona zany izay tsy avy amin'Andriamanitra le anarana mila fitandremana zany io anarana io de miantso fanahy ihany koa izy io pasteur le izy moa zava-dehibe pasteur le fanatrehan'le fotoana sabotsy satria tsy ary voalazo eto daholo moa inona tokony atao ary zay naporosian'ny olona hoe zava-dehibe anao manaraka an'ity fandarana ity kanefa mila koa anao zany manaraka an'le fampianarana atao lisaka sabotsy le fitahina sa ozona sa fitahina io fitahina fanambinana sa ozona io satria andraisantsika hoe inona ary le zavatra tokony atao mahafantarana tokony dingana tokony ataonao fa na dio anarana io zany dia misy ozona io ary zay ny pasteur ny anaran'ny John Paul Baptiste i John ny anaran'ny John Paul mamany eny de hoe Elisabeth ary ny dady natao hoe Zakaria ary ny razamben zareo tsy isa zany John zany mihitsy hatramin'ny voalohany fa ary ny fianakaviana rehetra de tsy nanaiky mihitsy fa manina no atao John ny anaran'ity lehilahy ty de ozy izy Zakaria moa nafantatra ny tsy amaratelo misy mifono zava-panahy ary misitona fanahy io anarana io zany io anarana io zany raha vao anarana mipetapetanao fatany le anarana na hoe anarana tsy araky ny ten'Andriamanitra de tsy maintsy miantso fanahy na tiana na sy tiana ary zay natonga ny anaran'ny John Paul Baptiste ny tena nitaraina mihitsy ny avany ao mihitsy le teny hoe ny teny ny avany hoe tsy isa zany anarana John zany atao amin'ny fianakaviana fa mona raha atao mitondra ny anaran'ny rainy izy satria nisy ozona atao anatin'ireo fianakaviana ohatra am'izay pasteur nisy ozony famombana tsy mety teraka dia tsy tia ny Zakaria ho any amin'ny zanany tsony zay ozona zay de novaina hatramin'ny anarany io anarana io zany mila fitandremana misy karazana ohatra zao pasteur ato amin'ny vakitsika pasteur tamin'ny Jeremia toko faharoa Ezekiel toko faharoa andiny faharoa pasteur de zao mivaky ny teny vakitsika Ezekiel toko faharoa andiny faharoa ary izy tamiko ry zanak'olona andiny faharoa ary nisy fanahy tonga tato anatiko raha niteny tamiko izy ka nampitsangana areko zay niteny tamiko misy fanahy ozy izy tonga tato anatiko Jeremia ato anaty baiboly misy zany rehefa niteny tamiko zany ozy izy izy ty mpaminany ty rehefa niteny tamiko izy de nisy fanahy tonga tato anatiko zany hoe pasteur tena marina ary tsy misy diso mihitsy la zavatra tenenao to pasteur hoe misy fanahy zany tonga ao anatin'ny olona anankiray na io amin'ny alalan'ny anarana na amin'ny alalan'ny akanjony na io amin'ny alalan'ny hoe teny efa ao anatiny mihitsy zany le izy avy amin'ny alalan'ny ray aman-dreniny razambeany tany pasteur na amin'ny alalan'ny fitenenana zay ny tsika malagasy moa zany pasteur dia tatoritsika vao tena nafantatra ny secret anty fitahina sy fanambinany ty raha tena marina zany io zaza teraka io zany tonga de tokony tenenanao zava-panahy io zaza vao teraka io pasteur vao teraka zany le zaza de tokony zavatra teneninao de rehefa teneninao le zaza de misy fanahy afaka tonga amin'ny zaza iny ohatra tonga de tsofinao rano le zaza hoe ianao de tonga olo lehibe ianao de zaza ho ampiasain'Andriamanitra ianao de zaza manan-karena ianao de zaza tain'Andriamanitra de tonga de isy fanan'Andriamanitra ho tonga ao anatin'ny zaza iny ary io fanahy iny ho tateraka eo amin'ny fiainany fa tsy mba zany natao atsika hatramin'izay pasteur tsy mba zany anika sahiransika am'izao fotoana zao tsika mivavaka
fa mbola misy zavatra ihany eo mifangaroaro misy fampianarana zay pasteur de hoe café au lait hoe ao le café de ao le ronono de rehefa mifangaro izy de tsy hita tsony hoe fotsifotsy ary vele sa maintimainty fa fangaroaro eo de lasa eo nelanelany tsy ambony tsy ambany ohatra nelanelany le loko zany tsy tena tafavoaka nefa tsy de tena potika be koa ohatra mifangaroaro eo le zavatra misy zavatra mifamatotra misy ozona pasteur ary farany pasteur alohan'ny tenanao de zao misy fanahy zao koa zany pasteur miampita tsika moa zany resaka le fanahy tonga ao anaty le fanahy miampita de hoe mifantatsika malagasy ary be deabe mahalala an'izao misy karazana olona rehefa alohan'ny faty izy a de mandray tanana ny zanany izy na olona zay tiany ampitana na olona zay tiany ampitana iny dikany iny a na tsy kristiana aza le olona de mahafantatra an'izay zavatra zay hoe misy fanahin'ny razambe ao anatiny misy toetsain'ny razambe ao anatiny le tsy fantatra hoe misy fomba fiainana fianakaviana mihitsy misy fombandrazana efa niainana hatram'izay mihitsy misy zavatra efa niainana le fianakaviana manokana mihitsy zay tsy avahany amin'ny olona maro zay evany amin'ny olona maro zay fiainana zareo manokana mihitsy de misy efo faty le olona de amin'ny fotoana izy miantso am'izay pasteur hoe mba te eo amin'ny ranona alohany afatesaka aloha de miantso ny zanako lany any Dego miantso ny zanako lany any Mazendrany ohatra na any Toliara fatra de miaraka eo de ametrahany zavatra eo le zanany raisy ny tanany na ametrahany tanana alohany tsofony rano eo le zanany de ifindra amin'io zanany io na olona tiany amin'ny rano anazy io le fanahy ao anatin'le olona tena misy zany io fanahy io pasteur na amin'ny alalan'ny fialanain'le olona ka mindra zany amin'ny zanany na amin'ny alalan'ny anarany na amin'ny alalan'ny akanjo pasteur zay mihitsy pasteur ho toizakely zay teninao zay mahafantatra an'izany daholo tsika hoe rehefa misy mpamosavy anankiray ho faty de tsy maty moramora foana izy io raha tsy mitady olona iray izy aloha amin'nranan'le pouvoir amin'nranan'le fanahy ao anatiny de mitady olona ray eo amin'ny zanany izy de zay no mahatonga an'ireny olo ireny tsy matimaty ho azy moramora foana reny zany tsy matsotsotra fa ohatra mijalijaly mihitsy mimpamosavy vao maty ary raha tsy misy olona nray an'le fanahany aminy de ohatra ny ela io vao maty ry pasteur fa de mijalijaly eo zay no mahatonga an'ireny le mpitaiza olona azonao mpitaiza olona tena hoe tsy matimaty fahatany izy ary tsy manaiky ho faty ho azy zany izy fa mitady akiray amin'ny zanany izy aloha amin'ny mampitaaiza olona azy de afindrany ihany le fanahy de arak'le tenao zany hoe raisy ny tanany atany mandaliko eo anatrehany ianao de raisy ny tananao de na ataony eo ambony lohanao tanao de misindrany le fanahy reny zany reny zany reny zavatra hita ireny ary de hitany hoe misy fanahy tafiditra tokoa ao anatin'le olona hitatsika izany ary de manomboka eo io fiainany olona io pasteur dia fanahy no mitaiza azy fanahy no mitondra azy ary be da be olona izay tsy mahalala akory izy am'izao tsika miresaka zao hoe misy zavatra mitaizane izy mivavaka ary zany hoa pasteur mahatonga azy miodikodina fotsiny sisy mitady pasteur izy ametra tanana azy mitady fiangonana izy ametra tanana azy mitety fiangonana izy anafaka azy nefa tsy fatany fa le fanahy ao anatiny mihitsy nge no mila ovainy ozy izy atao amin'ny Ezekiel toko fahenina amby telopolo pasteur avakeo Ezekiel 36 Ezekiel toko fahenina amby telopolo eo amin'ny andininy fa 10 amby roapolo sy fahenina amby roapolo ary fa 7 amby roapolo nefa 10 amby roapolo zao vakana de mifafazako rano madio anareo ka adio ary mba ho afaka amin'ny fahalotonareo rehetra sy ny sampinareo rehetra no anadiovako anareo ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao nataoko anatinareo ary esoroko aminareo ny soroko amin'ny nofonareo fo vato ka omeko fonofo ianareo ary ny fanahiko nataoko anatinareo ka tonga anareo andeha araky ny lalako sy hitandrina ny fitsipoko ary anaraka azy zay eo mazava tsara mihitsy andin'ny faina amby roapolo ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo ary ino ny ary fanahy vaovao nataoko ao anatinareo eo amin'ny andiny fa 7 amby roapolo ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo ary nino ny ary ny fanahiko no ataoko anatinareo hitanao pasteur tena misy resaka tontolona fanahy mihitsy le izy zany hoe misy fanahy ao anatin'le olona izay mampahanitra azy mampijaly azy mahatonga azy misy aretina mahatonga azy misarabady mahatonga azy ahilikiliky ny olona mahatonga azy fiainany bloqué mahatonga azy hopotika ara-fanambadiana io potika ny fanambadiana io de misy fanao zay mitaiza azy
azo pasteur de izy miditra-piangonana ihany izy mihira fiderana ihany fa le fanambola ao anatiny eo azonao de mametsa-panotaniny izy mane maninona ary Andriamanitra mba mivavaka ihany a mba efa manompo anao a nefa maninona ny fiainako ohatr'izao de le fiainana tokoa ohatra n'io tsy mivo satria le fanambola ao anatiny le fana mampahantsa azy le fana mitaiza azy avy any amin'ny razambe azonao mbola ao anatiny ao mitety fiangonana izy de mitady pasteur marary ane ay pasteur tena misy zavatra mandehandeha ny kipoka marary any amin'ny logo pasteur moa tsy mahalala zay hoe misy fototra fanao anatiny ao pasteur tsy mahalala za fampianarana zany any koa hoe misy zavatra tokony ngotanao mialohany analana ny aretina de misy zavatra tokony hovaina aloha anatiny ao de avy pasteur miala ny aretinando miala ny aretim-bavony miala ny areti-kibo tsy sitrana le olona tsy sitrana le olona pasteur satria tsy any amin'le aretina ny problème fa mbola misy fanahy mihitsy ao zay mifamatotra amin'ny olona io zay fanahy mbola mitaiza azy de mitety izy naizanay izy mitety tsy sitrana de mitady fiangonana izy anasitrana azy tsy afaka azonao satria misy fototra mihitsy mbola miazona an'izy io zany ohatra n'ireny hitanao ohatra ny pobelle ainao pobelle fanaripako tsy rehefa ngefa hitangorona ny lalitra eo amboniny azonao ny eo ambonin'ny pobelle satria hitangorona ny lalitra ka nakopahanao ary reo lalitra eo iala eo de maninona ihany izy de miala aloha le lalitra de miverina ihany miverina ihany satria le fototry le loto ao ihany mbola ao anatiny le fanaripako le fototry le lojordire mbola ao ihany de roanao ny lalitra de miala fa aveo miverinao ihany roanao ny lalitra de miala verinao ihany de ohatra zany le izy raha tsy le fototry le fanahy mihitsy no miala ao anatin'le olona de tsy miova amin'ny fiainana raha tsy mifototry le fanahy ary zay natonga ny baiboly eto amin'ny Ezekela miteny omeko ozy izy hoe ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo aninao ny ary fanahy vaovao no ataoko anatinareo jerenao tsara ongotana mihitsy lay fanahy ao anatinao izay nitaizanao de misy fanahy avy any an-danitra mihitsy milatsaka ao anatinao de mbola nitsindriny any eo amin'ny andiny fifito amby roapolo ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo ka tonga anareo andeha araky ny lalako sy hitandrina fitsipoko ka hanaraka azy ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo azony pasteur eo zany Andriamanitra de manindry fa tsy maintsy any am'le fototry le fanahy mihitsy aloha nongotana ary io any mahatonga na mamerina pasteur raha miantso tsika eto mana hoe masoanao any eny manaraka ny fampianarana io de tadidio pasteur fa tsy clientélisme any resantsika eto tsy miantso an'retolo reto tsika andao hivavaka ao any avaony oloko daholo andao hifindra fiangonana tsy resaka zany fa misy zavatra mila ongotana mihitsy ao anatin'le olona ao pasteur misy zavatra alana mihitsy ao anatiny ao le fanahy tranainy le fanahy avy any amin'ny razambeny le fanahy namaritra azy hatrambola kely mila miala mihitsy iny satria iny ny fototry ny fahoriny rehetra iny ny fototry ny fisaram-panambadiany iny ny fototry ny fikorontanany tokantranony le fanahy avy any amin'ny razambeny mbola miala ny fototry ny fanotrany sonotrosany iny ny fototry ny aretina iny ny fototry ny alahelony fa rehefa tsy mahalala izy de lasa ohatrany hoe zavatra maniditsidina fotsiny de hitanao le fakan'le fanahy mbola ao anatiny fa le mivavaka izy tompo esory ny alahelo ato anatiko me fifaliana de ohatra miala kely le alahelo de miverina ndray avakarapitso mivavaka izy tompo esory ty fahantrana mahazo aty de miala kely le fahantrana satria ny kopahana de miverina ndray avakerinandro esory ty trosa mahazo aty de ohatra miova kely ny fiainany ray volana miala le trosa fa io miverinao ihany satria le fototra mbola amin'ny sabotso avy izao zavatra ho ataotsika de angataka ny fanahy vaovao io tsika ongotana mihitsy lay fanahy rehetrarehetra fototry ny fahorina sy ny fijariana de angataka ny fanahy vaovao io tsika pasteur hidina ao anatin'ny mpino fa Andriamanitra matetika pasteur tsy hoe matetika fa tena tsy te hiara-monina ny fanan'Andriamanitra tsy te hiara-monina hoe mbola misy fototra tranainy ao anatinao mbola misy an'ilay fanahy nitaizanao tao mbola misy fanahy lay nampahory anao tao avy any amin'ny razambe anao teo marina nge le teninao teo hoe na de ny anarany olona io nge pasteur ampy amatotra azy na de ny anarany ara mety anarana misy fanahy misy oziny de namatotra azy
possible zany pasteur ka na de efa tafakatra farany ambony ary izy de possible fitetaka amin'ny tany satria tsy avelan'io fanahy io miakatra zany ianao efa nilalao milliard 5 milliard 20 milliard fa sotomile fanamidina de fitetaka amin'ny tany de tsy tafavoaka zany asa raha azonao zany fampianarana zany raha mbola ao ifanahy io ka tsy maintsy alana ireo fanahy zay tsy avy amin'Andriamanitra de ngatatsika io fanahy vaovao avy amin'Andriamanitra io pasteur amelohany amaraparanantsika amin'ny rahalazy pasteur Alvaris marina mihitsy zany teninao zany pasteur hoe le fanahy fototra ane le fototra ao anatin'le olona pasteur dia zany tokoa pasteur hoe isitona an'le olona io pasteur fitetaka amin'ny tany ilatsaka amin'ny tany ary namantarana hoe mbola ao zany misy fototra ratsy zany le olona de zao na mivavaka azy izy de misy fotoana izy miainao anaty fantrana araka ny teninao teo pasteur hoe fantrana na te apirafy te apirafy mivadiny te aka vady maro te jangajanga te iloka foana te isotro raha ampiangonana ane pasteur samy masina be daholo iny masom-boaka be de be samy masina daholo samy ohatrany hoe olo masina be daholo fa jereo ary eny amin'ny toerana manokana any amin'ny toerana zay ahafahanao manota tsisy pahita takany Josefa zao efa nalefa tany amin'ny firenekafa mihitsy de izy vady Potifara reriny tao de le ramatoa sady tsara tarehy no mbola tanora no manambola no manitona de eo mihitsy Josefa ny sendra fakapana hoe avy ramatoa ihany koa izy le ramatoa fa raha olona am'izao fotoana zao hoe ianao am'izao fotoana zao hoe raha sendra hoe alefany amin'ny toerana manokana ianao tsisy mpiara-mivavaka tsisy pasteur de ahoana mety ho fihetsika eo ny andalana any any ambadimbadika any zay tsisy pahita mihitsy eo anatrehanao misy vola tsy anao ivolo io fa mety afaka angalatra mihitsy anao raha te angalatra mety manana possibilité mangalatra anao ary tsotratra raha mangalatra de inona zavatra ho ataonao vitanao ve mangalatra an'io mety amin'ny toerana anankiray ianao mety afaka mandangy ianao ary tsisy afaka ibedy anao raha mandangy ianao tsisy itezitra aminao raha mandangy ianao ohatra amin'ny toerana anankiray de sahanao mandangy sa tsy sahanao zay namantarana fa mbola ao le ozona pasteur ary io ozona io ary marina mihitsy ny teninao hoe ampifitetaka an'le olona zao ne voalaza ny baiboly ndreka vakitsika pasteur tany bokyny apocalypse toko 12 misy zay tenin'Andriamanitra zay manao hoe apocalypse 12 andininy voalohany sy faharoa ary nisy famantarana lehibe hita tany an-danitra de vavy mitafy masoandra ary ny volana no ambanin'ny tongony ary misy atro-boninahitra kitana 12 amin'ny lohany sady andiny fatelo apocalypse toko 12 ary misy famantarana koa hafa ihany koa hita tany an-danitra ka indro nisy dragona mena lehibe manandoha fito tandroka folo ary misy diadema fito amin'ny lohany ary ny rambo dia manala ny ampahatelo mikitana amin'ny lanitra ka manjery reno amin'ny tany ny rambony dia manala nyregny kitany reny eny amin'ny lanitra zany hoe io devolo io zany tiana ambaran'io tenin'Andriamanitra io de hoe ny devolo zany zay mena rana ela devolo moa zany taloha pasteur dia nitsangana izy teo aloha rehefa mitaka ny efa ary rehefa voaozona izy de nazera tamin'ny tany izy ny fitetaka izy nazera tamin'ny tany araka le soratra masina teo io mena rana elo de manana ny rambony ozy ny tenin'Andriamanitra hoe nazerany tamin'ny tany ihany koa le kitana teny amin'ny lanitra zay le ozony zany zay pasteur hoe eo aminao zao misy fianakaviana ankiray mba tafita efa saika tafita rehefa mety tafita mihitsy efa mety lalao miliara araka ny teny pasteur fa io rambony io devolo io manjera azy amin'ny tany ndray de mifitetaka miverina mifitetaka amin'ny tany ary nenjera avy eny ambony eny de ozy le pasteur ankiray zay ny lohany nandeha mialoha nenjera avy eny ambony eny amin'ny 17e étage teny fomba fiteny any zay ohatra hoe nanakarena be izy teo aloha nanana zavatra manana maizana azy fa saingy nazeran'le devolo tamin'ny tany satria ny fototra kosa tsy amelanao itsangana zany tsy amelanao tafavoaka zany ny devoly na izy ianao na izy raha mbola misy fototra tsy araka an'Andriamanitra de tsy maintsy azerany eo amin'ny tany ianao zany ary izay no mila nongotana ny fototra ratsy io de mila rana devoly ary fotoana zao pasteur zay tsy maintsy ivan'ny fiainatsika fotoana zao zay anapatsika hevitra matoa Andriamanitra miteny antsika n'izany zavatra zany de misy zavatra tian'Andriamanitra atao pasteur marina zay pasteur ndao le vavakytsika dia isotra ny tompony no zay fampianarana zay misotra indrindra tompony ny fampianarana zay nenao anay androany mino zay fa ireto vahoaka reto dia hotahinao voarainay ny fampianaranao ary mino zay fa tao anatin'ny fampianarana teto de iverina hiakatra ny fiainanay nampianatra anay ianao ny fototra hoe inona ny mbola miazona anay fa ny fiainanay tsy voazoazona fahatany hoe azony devolo azonony zany fa fantatray fa matoa
mbola potika sy rava dia misy zavatra mihazona anay ao mino anefa tompo fa za fampianarana reany teto zany dia anafaka anay ary anafaka anay misy sotra tompo amen amen baiboly dia nilaza pasteur manao nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy sy anafaka azy amin'ny longo zay ny anjerany na hoe anafaka azy amin'ny lavaka zay ny anjerany nandefa ny teniny izy mba hanafaka azy ao amin'ny lavaka zay ny anjarany zay voalaza baiboly eto dia miteny ry havana malala latsaka ao anaty lavaka angamba ny fiainanao potika ny fiainanao rava ny fiainanao dia tsy fametrahantanana fotsiny ny ilainao sa pasteur Alvarez dia miteny an'irety olona eto hoe tsy fametrahantanana fotsiny ny ilainy fa tena mila fampianarana ianao mila fampianarana ianao ahalalana hoe inona ny position raitsinao analana ireo ozina ireo ka maherezanao amin'ny sabotsy ho avy izao amin'ny 7 ora maraina no anozy antsika nyity fampianarana ty pasteur eto amin'ny mongo ty andrefana ambojanary eto amin'ny 3 frères andrefana ambojanary apitany tobo ratsimandrava ary eto amin'ny samafy tanjombato apitany jirama zay no everiko fa ao anatin'ity fotoana ty pasteur tena isavarabe be iova ary tsy maintsy miova ny fiainan'reto olona ireto ho tahin'andriamanitra tsika tompoko tahin'andriamanitra tompo manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny raina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko